Araka ny nambarany Elias Ralay Hermanana, dia izy no hitantana ny firenena amin'ny taona 2022. Antsoan'Andriamanitra ho izy ny atongavako amin'ny toerana io. Mila olo marina sy mahitsy ary matahotra an'Andriamanitra ny vahoaka Malagasy mba ahafahana anarina ny firenena raha nambarany ary any amin'ny fanalahidy mahakasika izany. Dia raharaham-pirenena ny resahana io moa izany efa teniko ombenombeny ao amin'ny tao amin'ny Facebook moa fa betabeny mety tsy mahafantatra sy tsy mahita. Fa efa nitenenin'ny Elias foana hoe atiamiko ny lakile Madagasikara. Za dia isan'ny olona hoe antson'Andriamanitra no an-dalako. Za ireriako mihitsy hoe mpiara-miasa amin'ny akehitriny. Mame ohatra anareo fotsiny aho zany a, raha nitia zao ny plaza toetrandro hoe tsy hisorana raha tsy amin'ny 5000 zarve. De nalahelo hoe nijery hoe tena iainao anatin'izany tsy fisinora zany tokoa hoe satria zahay mpamboly vary ny torana misy anay efa nahavita ketsay tamin'ireny fotoana ireny. Efa nahavita ketsay zany tamin'ilay fanambaran'ny plaza toetrandro iny. Nalahelo hoe de nangataka tamin'Andriamanitra de io tonga ny orana. Tena nisy ny orana. Irerianay zany fa mpiara-miasa aminay na iza aloha iteny na iza aninona sanay koa no miteny eto fa mpiara-miasa aminay mpiara-miasa amin'Andriamanitra Elias Ralay Hermanana miandro ny fotoantsika avabe mihitsy satria efa napetraka teo daholy vao publikasioko tamin'ny tirinamity zay efa tonga teo daholy laza fa miaramila laza fa profesera laza fa manam-pahaizana rehetra zany e efa tapitra ny tondra Madagasikara daholy fa nentiny nakany amin'ny faontrana mivoaka Malagasy am'izao. Tonga fotoana zanaka tatsaha Elias nahazo zao antso zao. Zanaka tatsaha avy any amin'ny faritry Soavina ny Nantasy vonona tanteraka ny tondra n'ilay fampandrosoana amin'ny Madagasikara. Fa de efa tena efa mazava be ny lalana na iza ny na iza isakana na iza itsivalana tsisy mahasakana mihitsony. Nambarany moa fa anisan'ny olana tsy nampandroso ny firenena hatramin'izay dia ny tsy fananana fahaleovantena eo amin'ny lafiny rehetra indrindra moa fa eo amin'ny resaka ara-bola hany ka lasa baikon'ny mpanambola isika raha nambarany hatrany. Anisan'ny namatra ny firenena indrindra fa ireo mpitondra hatramin'izay izany ka ho azy dia ny laharam-pamehana dia ny fialana amin'ny trosa mba hanana ny fahaleovantena marina. Nataon'ny mpitondra izay tsy manana azon-damosina. Asa raha tianareo fantatra le hoe inona le tena hoe olana tsy fananany azon-damosina manaiky io bakiony ny avy any velany. Elias zany tsy misy zany satria Elias zao tsy mampiasa na ariary ny avy any velany aza na ariary aza hoe volany ny avy any velany tsy mampiasa zany izy. De mazava ho azy zany tsy azon'iza n'iza bakiony izy rehefa tonga eo. Zay le tombony ho amin'ny Malagasy rehefa kelikely eo. Tsy mampiasa na de ariary ny volan'ny olona avy any velany ary Elias. Zany a tsotra be io. Tenin'Andriamanitra foana anahy. Za zany mijoro amin'ny finoana. Tenin'Andriamanitra no maliko anao. Tenin'Andriamanitra dia milaza hoe tsisy azo ratsy amin'ny voatsara. Efa voasoratra zany. Ary ny azo tsara tsy amin'ny voratsy. Ratsy zany ianao a dia mazava ho azy ratsy daholo manodidina anao. Fa raha tsara ianao dia tonga dia tsara ho azy ny manodidina anao. Zay le izy zay ka raha ninkasy azay zany a zay no valiko anao tsy misy azo ratsy amin'ny voatsara. Ny antso ny vahoaka Malagasy moa ny tenany mba ho tony sy lamina tsara mahara-patapitry ny taom-piasan'ny filoham-pirenena ankehitriny.